Za tsy miteny ratsy zany aho rehefa miteny. De ho anareo izay sianaka ka hoe tsy sianaka ianao raha tsy miteny ratsy a, de anareo zany, za tsy zany. Fa tsy miteny ratsy oy. Manahoana daholo. Ho an'izay mahafantatra anah moa zany de mahalala tsara fa za lehibe tany Antsihanaka. Zao vehivavy zao koa de teraka tany Antsihanaka. De nataoko zany ity vidéo ity a mba hitenenako amin'ny fiteny Tsihanaka. Ieny. Zay raha zay anie mahay miteny Tsihanaka e. Ataovy tsara izy ka. Ataovy miadaladala manaratsy anah amin'ny commentaire akao fa hitanao ny varatra tontona any anaty lohanao iny. Nataoko fotsiny ma zany ity vidéo ity mba asehoko anareo hoe za anie mahay miteny Tsihanaka tsara e. Ieny na aty andafy aty ary anay mbola mahay miteny Tsihanaka foana. Dia izay fotsiny no tiako tenenina hoe manahoana ma zany fahitanareo an'ilay fiteniko. Mahafatifaty e! Ny tenena mifanohitra amin'izay ma fa dia hitanao, hitanao ma ty, ty totohondry ty mivoaka any anaty écran anao akany. Tonga dia eo amin'io vatakoronao be io ilay izy. Tonga dia mitontona amin'io vatakoronao io. Ataovy akeo ma e! Ndao ma e! Tsy mahalala ma! Ataovy akeo izy. Dia mba eto zany aho hanao an'ity vidéo ity koa mba hiteny aoka ma ty fanambambananareo anay sy anaka ty. Nareo anie tsy mahafantatra nivadika ilay izy. Nareo tsy mahafantatra anay. Ataovy tsara izy ka. Dia efa niteny za zay. Tsy misy zao raha raha teneniko anareo zao, raha mbola any Madagascar ko, raha mbola malagasy ko tsy misy tsara afa tsy ny sianaka. Raha fomba fiteny tsy misy raha mba fiteny fiteny merina anareo io. Tsy tsara no fiteninay sianakavin'izy io. Nareo foana miteny hoe eh fiteny merina io anie tsara, fiteny zao io anie tsara, nareo miadiady merina sy côtier io. Tsy hitanareo nga sianaka? Tsy hitanareo ma zay sianaka? Tsy hitanareo fiteninay sianaka io de tena tsara fiteninay io. Hum. Sa ahoana ma tsy ahoana fahenonao anazy? Hum. De ho anareo gônagôna retraretra manaratsy anay gônan'ny tsianaka sy ny vaiavin'ny tsianaka io. De efa niteny anareo aho zay. Taiza nareo raha nahita sianaka zany ka ratsy. Tsy mi-existe. Tsisy aby zany. Ny sianaka tsara daholo. Mba marina moa. Misy tonga dia mieritreritra anay ohatry ny voanganina reny zareo manaratsiratsy anay. Ataovy tsara izy ka. Zay fa nampitandrina anareo za zay. Dia efa tonga any am-pototsofinareo avy zay zay. Ataovy ihany mampandehandehana anah fa ataoko mihinan'ny fatiny. Zay fa bisous. Manahoana daholo. Le vidéo-ko farany iny moa zany an, ny momba ny hoe sianaka. Dia nahafinaritra be anah namaky ny commentaire anareo. Ao moa zany an, samy nanana ny fomba nandraisany nareo an'iny vidéo iny avy nareo an, dia tsy ameko tsiny nareo fa za niteny fotsiny an, nanao vidéo aho izay nanaovako an'ilay izy an, dia anjaranareo ny mandray an'ilay izy an, izay fomba fandraisanareo an'iny an tsy ahoako. Ao dia zay. Za zany tsy tsy hiditra amin'ny commentaire anareo akao hoe na tsara na ratsy fa anjaranareo sy ny eritreritrareo iny. De ty mbola misy anankiray de ahoana? Vonona? Sa hoe ahoana? Eto am-pandohana moa zany de efa teneniko tsara mihitsy hoe aza mijery raha tsy te handany crédit, raha tsy te handany mega. Sao de mimenomenona ao amin'ny commentaire ao indray. Fa na zany ary a, za tsy tsy miteny be, tsy mahay miteny be ohatry ny hoe Sianaka be hoe ohatry ny ahoana satria za efa ela be tsy tany Antsihanaka. Efa efa ho folo taona za tsy tany Antsihanaka. Fa 18 taona mipetraka takany na za mbola mipetraka takany ary a, za tsy miteny ratsy zany aho rehefa miteny. De. Ho anareo izay sianaka ka hoe tsy sianaka ianao raha tsy miteny ratsy a, dia anareo izany, za tsy izany. Fa tsy miteny ratsy, oy, latsaka ny tavoahangy dia vaky. Fa inona koa nefa ny ataon'itony tavoahangy itony aketo? Tsy azoko mihitsiny. Vaky ilay izy. Tavoahangy tsisy ilavana azy koa itony. Dia zay. Inona moa izany ny teneniko teo? Tsy tadidiko intsony hoe inona ny raha teneniko teo e. Eny e, ny ny fiteny tsara ka tsy voatery miteny ratsy. Dia tsy voatery mihirahira be koa. Nareo moa izany tena manaratsy sianaka. Hoe lasa ratsy saina be rehefa hoe lasa miteny sianaka. Dia izao no tiako tenenina anareo, tantaraiko zavatra nareo. Story time kely. Ie, haiko hoe thème fa ataoko hoe time. Story time kely zany fa za taloha zany rehefa le tany Ambatondrazaka, zay manko nipetraka tany Ambatondrazaka taloha. De rehefa mba manao vacances ohatra hoe any Antananarivo de de rehefa manao vacances any Antananarivo de vao miteny fotsiny hoe manao ahoana tompoko, mba mba fa mba miezaka mihitsy taloha, za moa zany tsy afeniko taloha tamin'ny mbola kely, tamin'izaho taloha tena menatra mihitsy za vao vao miteny sianaka io rehefa tonga any Antananarivo akany hoe hoe fa angaha ianao vao tenenin'olona hoe fa angaha anao sianaka, de taloha tena tsy mi-assumer an'io mihitsy, tena tsy tiako mihitsy fa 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 noho ianareo ihany mandainga ianareo raha taminà nareo naheno voalohany hoe ny sianaka manao 5 sy 1 mandefa varatra sy ny tariny ireny, raha tamin'iny vidéo iny nareo no vao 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 naheno hoe sianaka zany de mandainga nareo. Fa zay taloha tadidiko mihitsy a, manao vacances any Antananarivo zay de vao miteny vao ohatra hoe miteny fotsiny zay hoe manahoana na hoe manao na de efa mba mba miezaka kely hoe mampiakatra kely ary hoe manahoana ô, de hozy izy ny olona hoe avy any Ambatondrazaka angaha anao, sianaka angaha anao, tonga de fantany zareo, tsy haiko mihitsy hoe ahoana ary fomba fahafantaran-jareo an'izany, tsy fantatro fa afaka teneninareo ao amin'ny commentaire ao. De avy eo de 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 misy mihitsy ny olona taloha matahotra hoe avy any Ambatondrazaka, nefa tena za efa ela be 18 taona nipetrahako takany fa za mbola tsy nahita olona nilatsaham-baratra zany, zany tena tsy haiko. Ny olona nihetsika Ambalavelona de efa hitako, tena efa hitako fa hoe varatra de tsy haiko hoe henoko henoko fotsiny fa raha hoe masoko no nahita de de mbola tsy nahita za. De vao tenenina vao maheno fotsiny ny olona, tsy avy aty amiko tsy za mihitsy no niteny an'izany fa efa zavatra efa efa fantatro foana, vao tenenin'olona hoe vao fantatrin'olona zay hoe avy any Ambatondrazaka na hoe avy avy any Antsihanaka de efa 5 sy 1 foana ny eritreretin'olona, de misy mihitsy ny matahotra. Fa inona ty nataoko? De misy mihitsy ny matahotra hoe fa hoe fa avy any Ambatondrazaka, de misy matahotra. De taloha mihitsy ary zay tadidiko mihitsy hoe rehefa rehefa any rehefa any Antananarivo ka ohatra tratran'ny mpangalatra na hoe mpangaro-paosy de miteny hoe ah avereno aketo haingankaingana iny raha tsy izany ianao latsan'ny varatra, de hoe apetraky ny mpangalatra iny zavatra nangalarinao iny. Fa amin'izao zareo tsy te hahalala an'izany. Ny mpangalatra any Antananarivo akany tsy te tsy tsy manao an'izany, tsy haiko aloha fa za efa nisy fotoana mihitsy nisy nangalatra de nisy nisintona telefaoniko eo, de niteny avereno haingana iny, nomezan'le mpangalatra fotsiny angamba za, mety ho sisa za tsy matahotra. Bref, tsisy dikany ity vidéo ity fa mba mananonano an'izao fotsiny aho hoe mihinana tavoahangy sianaka. Zay, veloma. Veloma.